Miarahaba antsika rehetra rehetra indray, tonga soa eto amin'ny Jardin de Gaël. Androany hizara tsiambaratelo. Tena tsiambaratelo izy ity satria azo atao hoe secret de beauté izany no ilazana azy fa kosa any amin'ny tontolon'ny volo. Hikarakara isika dia Dia ho atoroko anareo hoe ahoana ny fataoko mba hampiolakolana ny volo, tsy mila an'ireny fer ireny izany hoe sans chaleur izany, tsy mila fer fer à boucle isika, matetika isika matahotra an'ireny ohatra hoe manapatapaka volo, mampiasa an'ireny matetika na ohatran'izany. Dia ity ary misy torohevitra ho zaraiko aminareo mba hampiolakolana ny volonao. Tsy mila an'izany fitaovana rehetrarehetra izany. Tsy mila zavatra betsaka ihany koa fa ny zavatra ilaina dia ilay pince kely ireny fotsiny no ampiasaintsika. Ireny izany no ilaina. Dia iny tsinona ametahana ny volo mba tsy hihetsiketsika, tsy manelingelina anao izy ity amin'izay zavatra ataonao ihany koa. Satria ilainao entina matory na ohatra hoe avela mijanona elaela eo an-doha eo. Fa na izany na tsy izany ary Tsy manelingelina mihitsy. Ka izao ary ny atao, voalohany indrindra aloha, bangoina tsara ny volo, rehefa vita izay dia hosorana menaka, sérum na izay sérum ampiasainao, izay anananao dia menaka dia mety aminy avokoa. Dia vita izay dia tahaka izao amin'izay no anaovantsika ny volo. Zarazaraina tsikelikely ny volo. Dia aholakolana tahaka izao ataoko izao mihitsy. Amin'ilay fanolakolanana azy, tsy aholakolana be henjana be fa atao somary goragora ilay fanolakolanana. Rehefa vita izay dia ahodina boribory. Dia vita iny, rehefa tonga eny amin'ny foto-bolo amin'izay dia iny amin'izay no ilana an'ilay pince, apetaka ny pince, pince anankiroa isaky ny volo miolakolana izany dia mila pince anankiroa tsika hametahana azy tsy hihetsiketsika sy tsy mora rava. Atao an'izay daholo ny volo rehetra rehetra izay tianao hiolakolana rehetra rehetra izany dia ataonao an'izay. Ny ahy izao eto ny sangako no tsy tiako hiolakolana dia tsy nataoko an'izay an. Fa atao an'izay daholo. Azo sokajiana hoe fikafikan'antitra ihany izy ity nefa mahomby tena mahomby tsara mihitsy ry zareo tovovavy vehivavy tamin'ny taona 1950 1950 tany no tena nampiasa azy io. Ataoko hoe azo tsy izay izao hanolakolana ny volon'izy ireo. Tsaroantsika tamin'izany tena tendance nahoby tokoa ny cheveux bouclés dia izao anisany fomba fanaon'izy ireo. Efa fohy amin'izay ary ianao no maraina. Dia izay ny torohevitra kely indray nomena anao sady tsiambaratelo nozaraina taminao indray teto amin'ny Jardin de Gaël. Mankasitraka nanaraka ny vidéo antsika. Aza adinoina hatrany ny manaraka ny pejy ao amin'ny Facebook Jardin de Gaël, ao amin'ny Instagram ihany koa dia mbola Jardin de Gaël ihany koa no anarahanao ahy. Ary tsy adinoina ny mi-s'abonner amin'ity chaîne YouTube ity dia tsy ny hafa ny Koba Digital. Mandra-pihaona indray ary ô!